taom-baovao 2019 tsika rehetra ny Météo Madagasikara dia mirary andro mamiratra ho antsika mandrakariva mandritra ity taona ity. Ho amin'ny rahampitso manokana izao dia maro ny faritra hahazo oram-baratra eto amin'i Madagasikara. Jereo anie ny antsipiriany e! Ho amin'ny maraina dia hanorana malefaka ny any amin'iny faritra Sava sy Analanjirofo, mahazo an'i Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany. Dia hifandimby avokoa ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa fa ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra any Taolagnaro sy ny manodidina azy any. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy izay orana malefaka izay ny any amin'iny faritra Sava sy Analanjirofo iny. Haka endrika tandrifin-drahona kosa izany ety amin'ny faritra Analamanga, indrindra ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina. Dia hifandimbindimby eo ny rahona sy ny masoandro any Alaotra Mangoro. Tahaka izay ihany koa any Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany. Ny ankoatra izay, mazava be ny sary araka ny efa voalaza teny am-piandohana ihany koa. Dia hanoram-baratra any amin'ny faritra sisa dia mbola hitohy ho mafimafy hatrany ny fitsokan-drivotra ny any amin'iny distrikan'i Taolagnaro sy ny manodidina azy iny. Raha mahakasika ny maripana indray dia tsy dia misy ny azo ambara, tsy dia mihetsika firy izy. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia mbola 15 hatramin'ny 18 degre celsius ny aty amin'ny afovoantany. Ny any amin'ny morontsiraka atsinanana sy andrefana, manodidina ny 24 na 25 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ary, ny maripana mafana indrindra dia 34 degre celsius any Maevatanàna, any amin'ny faritra Antsohihy ary any Morondava sy ny manodidina azy iny. Hivoaka ivelan'i Madagasikara ve ianareo? Andeha jerentsika indray ireto manaraka ireto. Hibaliaka be ny masoandro raha ho amin'ny rahampitso any Milan sy Bangkok. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Nairobi any. Hanorana malefaka any Paris sy Johannesburg. Ho an'ireo nosy manodidina an'i Madagasikara, hibaliaka be ny masoandro any Seychelles sy La Réunion. Hanorana tandrifin-drahona any Maurice. Hanoram-baratra ao Comores. Dia izay indray no météo antsika amin'ny fiteny malagasy amin'ity alina ity. Mametraka ny mandra-pihaona tompoko.